Ivadika amin'ny lafiny fahasalamana kosa indray isika ankalazaina androany ny andreran-tany ho an'ny omamiadan'ny ankizy fankalazana izay somary adintsika matetika indrindra moa fa hoe ao aorianan'ny fankalazana ny Saint Valentin no ankalazana izay andro izay maro nefa ireo ankizy izay voan' izany omamiadana izany raha ho an'ny Madagasikara manokana dia anjatony ireo tsabony etsy amin'ny Algeria teo amin'ny elanelan'ny volana janoary sy desambra valo ambin'ny folo sy roa arivo nitsidika azy ireo indrindra androany ny Lions Club Antananarivo fanadihadiana volaravoavy sy Tsiry Rakotoarson teo anelanelan'ny janoary sy desambra valo ambin'ny folo sy roa arivo ankizy manodidina ny zato no tsaboina teo anivon'ny sampandraharaha misanany omamiadan'ny ankizy ao anivon'ny hôpitaly Algeria Ampefilo omamiadan'ny maso sy ny ra no tena mpahazon'ny ankizy malagasy raha nambarany mpitsabo Ny tena kansera betsaka pahazon'ny ankizy zao ny amin'ny ankapobeny dia ny leucémie aiguë ny omamiadan-dra dia manarakarak'izay ny retinoblastoma ny kansera amin'ny maso dia eo ihany koa ny karazana lymphome maromaro lymphome de Burkitt ny maladie de Hodgkin dia eo ihany koa tsy vitsy ny néphroblastoma ny kansera amin'ny rein ireo izany amin'ny ankapobeny tena pahazon'ny fitsaboana aloha ny amin'ny ankapobeny a vita eto amintsika daholo na fitalinana fitsaboana amin'ny ankapobeny fa ny eo amin'ny saran'ny fitsaboana tena olana tena mavesatra dia mavesatra ny fitsaboana ireo karazana kansera mitsasakely ireo dia indrindra no angatahana fanampiana amin'ny fitondram-panjakana raha maraisindra ro an-tanana tanteraka ny zareo tsy betsaka raha oharina amin'ny olon-dehibe vitsy zareo fa la fitsaboana mavesatra ny eto amin'ny Algeria Ampefilo ihany sy no manana sampandraharaha mitsabo ny aretina omamiadana ireo avy amin'ny faritaniena dia tonga eto avokoa anisan'ny manaraka fitsabona eto iantsa efa taona izay avy any fianarantsoa misy fotoana izy nanavy dia rehefa avy eo izy dia tia fehany ty koa tsy zakany dia taorianan'izay a tamin'ny dia nanomboka tsy dia masakafo izy desambra io a nanomboka tsy dia sakafo izy dia tonga ny 500 a dia tsy natory izy mandraparainy andro fa manavy manavy dia mitaraina dia tsy anontanina izy ina maralinao dia izy noa tsy miteny dia maraina moa ny andro dia nakany amin'ny dokotera izay dia tonga dia nitropitaly tany fianarana zao dia 6, 7, 8 izay a dia namey dokotera taratasy dia niakatra ty Antananarivo dia zao izay aty zao dia tonga taty izany izay no nahita rehefa nataony analyse de hoe cancer de sang maso azy tamin'n'ity andro iraisam-pirenena ho an'ny omamiadan'ny ankizy ity dia nitsidika ireo marary tsabony eto amin'ny sampandraharaha misanany fitsaboana omamiadan'ny ankizy teto amin'ny hôpitaly Algeria Ampefilo ny Lions Club Antananarivo nisy ny fanomezana izay natolotra izy ireo ny hetsika nataon'ny Lions Club ny club lion rehetrarehetra teto Antananarivo miaraka amin'ny club lion rehetra izany androany a dia hetsika noho ny andro iraisamahandro amahandro iraisam-pirenena androany ny omamiadan'izy azy dia tonga izahay izany a nanolotra ireto consommable reto izany hoe misy coton misy bandagazy misy faradra misy disposable na seringa misy gant satria ireo izany dia filana izay avy amin'ny tatao amin'ny servisy oncologie izany no milaza hoe izahay milan'izao zava-milan'ireo mpiara-miasa akaiky amin'ny sampandraharahan'ny fitsaboana ny omamiadana eto amin'ny Algeria Ampefilo ny Lions Club Antananarivo ny volana jolay valo ambin'ny folo sy roa arivo no nisy ny fanaovana sonia fifanaraha-mpiara-miasa teo amin'ny Lions Club sy ny ministera ny fahasalamam-bahoaka dia izay ihany koa no nentiko nanakatona tanteraka ny fotoanany fampalalam-baovao tamin'ity alina ity mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany veloma tompoko.